Primo, tena miala tsiny zalahy, fa za nanontaniana andeha ny sarotra amiko ny anda sarotra ny tsy teny, fa koatry ny fitahindra de ndrapo mampijoroa eto sy manatra mampifoa maniga zay mahatonga tsy voapesona, tsy voky ratsy vary de avy eo mitendako anoetina miala ny fazaran-dratsy ho cible mpanararoatra, fa hosombovika eo de lafo masanda raika poaka man soapiritaka fanety fanodinana tsony fifanabakana fefa tena hoe sangody pan ilaina ny solitude kana fifanararotany firaisakina sany eto tsisy loyal nika. Ratsy ny fandehany, mampanofy, mampaniky, mampifanitika an'ilay fety ratsy manalika manakoaky ny kiky an'ireo zaza fa olana jira matapaka tsy ahitana fa olana karaha misam-bolana tsy mavelona, tsy rentable, tandrikaro ny vozona ny dahalo ambony latabla atao mitovitovy ihany, tsy magagy, tsy mataitra, taranaka mebady tsy nandalo solaitra eto amin'ny tambazotry sarankely na crédit de tafiditra amin'ny groupe SMS isan'andro arabaina nahazo loka voasoloky tsy tonga saina raha tsy efa vo valala be mandrofina. Landama mikajokajy ny ale tafiarakety ikozina zay atokile fa ny fiainana atao samy tsisy rariny le e marina. De ahoana ny fandehany le? Landama mikajokajy ny ale tafiarakety ikozina zay atokile fa ny fiainana atao samy tsisy rariny le e marina. De ahoana ny fandehany le? Me ilainy eto ny volany efa be mikamy petenta hevitra ny androban'ireo mpampilendalenda satria samy tsy amin'ny fomba na ny droite na ny gauche, zandry miala bosy lasa tia mangaro paosy paosy antitra be am'le izy tapogosy ny manimba sipakely tsy ampy loha fa mila sosy. Misy eto ny fiendrany de misy ny tsy fidiny manaiky lembena ny dihidiny namidiny fa olana sa olana to tsy haiko ny fandehany fa vola vetivety ony elakelapehany, aleo tsy amin'ny atsiny fa angony andralesina fa eto tsisy lafatra fa mba mamosy emesy. Mbola mangidy ny famarana rehefa favaratra ny rano efa misafiny tokonam-baravarana le life survivre iny efa zary fasarana tsy misy vaky roka de tsy atonona tsy oharana saminany ny ananany tsisy mifandefitra vola kely 50 de fa mampifandetika ambety misy atsoantso miampy mirefitra maheno ela maraina hoe maty ray trano ngetroka tsisy lao fafako ny valiny pisy na pasiny tsiky fa fankalana ny valiny indrisy raha nisy tandroka voaray tam'le tatina tsipy tsy nisy niky fa ny life mihitsy ny fity. Mila mitraka foana ianao am'izay rehetra mitranga mba tsy ho tampoka amin'ny apito tsy mbola ka matatra ataovy an-tsaina foana fa life me mafy ka mila miay miaty rery mianatra foana okolady anjaranao mitondra azy mba tsy anjakain'ny hafa fa eto be mpisopatra mihevitra ho bady andao aza miraiky fa ny fotoana malaky ny herim-po mety hamonjy io fakalana io mafadika teo madio any ho avy mba ho fitaratry ny hafa fa nety refy maloto sy fetsy ihany ny tafy fa za manaiky hoa fa tanytsika io ry zany mba irato ny maso fa reo aneka mody sambe. Landama mikajokajy ny ale tafiarakety ikozina zay atokile fa ny fiainana atao samy tsisy rariny le e marina. De ahoana ny fandehany le? Landama mikajokajy ny ale tafiarakety ikozina zay atokile fa ny fiainana atao samy tsisy rariny le e marina. De ahoana ny fandehany le? Ty tsy revina vity faritra manitra fa ny sekoly sandrony ny solo teny hitatitra le revy miainga eto mesarotra mandradrirana tsy nesa tonga ianteherana topana tsindrialoka lasa maloka fa mianoka anaty krizy firifiry amindreo marina ny tena izy ter ny analyse farametsika voafizy bizina miodina fela matsapany mangidy voahidy anaty fafambasy feny fiainana atody ady amambato toy izatsony no hitarainana rafi-pianarana potika very le fisainana rampany azo ny ahotrika ahoana ndray ny tohany. Miodikodina ny tany eto manaraka ny lera de ahoana ny fandehany mandeha tsara ve ny sera manahoana ny fari-piaina manara-pivoarana no entiny maraina sa hoe mbola savolaina amin'ny fandokona saina ekena fa ny ditra tsy azo fefena tsy vitandrevy mandalo ihany koa ny fisina manimba ny fefina raha tsy efaina sy fafana fa ny androany ankafizy malala-tsaina fa ihany de tavo mipify fa dur ny life raha teo sanga mila miady mila miafy mila mafy raha mafisy ny solaitra bandy bosy mila paika de okay kopialao hoe foko saika. Landama mikajokajy ny ale tafiarakety ikozina zay atokile fa ny fiainana atao samy tsisy rariny le e marina. De ahoana ny fandehany le? Landama mikajokajy ny ale tafiarakety ikozina zay atokile fa ny fiainana atao samy tsisy rariny le e marina. De ahoana ny fandehany le? Ahoana le rony e, ahoana ny fandehany le? Tsisy fandehany le. Zay aiza koa de hoe tsisy fandehany foana fa za ve de ety? Teny efa mikôzikôzin-dreny ihany fa. Tsy haiko. Samy manana ny fahazarana, fahazarana fotsiny ve le hoe an? Ah, tsy fahazarana fotsiny le hoe tsisy fandeha fa tsy Efa fomba fiteny iny e, efa fomba fiteny efa mahazatra antsika iny.